waktu muda mesti kia mana kali la diri ya kana ni fa swa ka tu di ten se ka ni ba ta liu di anta on peri ko pa jin ba ki la tan tsika teu ari a zo ni la lo te me fa e fa la sa ni sa ba ta ta lu a ta ko fo fo ni sa ba ti it ara ka vo sura ta o ni apokalipsi tu ko fa ra ki am ro polu an din ni fa e fa ta spa alohan'ny anomboana ny famakafakana dia hojerentsika io teny ao anatin'ny lohateny izay mila faritana manokana. Raha mijery izany lohateny izany sika miavana dia miafara amin'ny koho ny matoanteny ataoko. Tsy hoe atao vaovao ny zavatra rehetra ny voasoratra ao fa hoe ataoko vaovao ny zavatra rehetra. Manambara izany fa ny miteny no manao sy manatanteraka ny zavatra rehetra ho vaovao. Fa aiza moa io miteny io? Ao amin'ny andininy fahadimy roapolo ny valo izany izay manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ary olona mipetraka teo ambony seza fiandrianana. Ilay mipetraka teo ambony seza fiandrianana izany izay tsy iza fa Andriamanitra no manao ny zavatra rehetra ny vaovao fa tsy misy idiran'ny olona mihitsy. Amin'izany lohateny izany koa anefa liavana dia misy ny teny zavatra rehetra. Ko inona ny zavatra rehetra tiana holazaina eto? Raha ny perikopa ny vakiana teo ny jerena dia mikasika ny zavatra nomarina noharian'Andriamanitra voalohany sy noariny farany noresahana amin'ireo dia misoratra masina ireo. Zavatra noarian'Andriamanitra voalohany dia ny lanitra sy ny tany, ary noarian'ny farany kosa dia ny olona. Araka ny hita ao amin'ny Genesisy toko voalohany andininy voalohany sy andininy faenina amby roapolo. Koa dia nomomba ny olona ary nomomba ny tany sy ny lanitra izany no mifakafakaintsika eto anio. Fa efa lasa ny zavatra taloha, ataoko vaovao ny zavatra rehetra. Misy izany ny zavatra taloha ary dia izy io ny zavatra vaovao. Fa inona ary ny zava-nitranga teo amin'ny taloha ka nahatonga an'Andriamanitra hanova izany zavatra taloha izany? Ahoana ny fomba ary amin'ny fotoana inona no anatanterahan'Andriamanitra izany fanovana izany? Ary inona kosa no vokatry ny fanovanana taony? Ireo fanontaniana telo ireo novalintsika dia momba ny olombelona izany sy momba ny tany sy ny lanitra. Ka atokontsika amin'ny olombelona izany rozao. Raha ny olombelona no resahana fa inona tokoa ny zavatra mitranga ka nahatonga an'Andriamanitra hanova ny olona vaovao? Tsara marihana aloha fa tamin'ny nahary ny olon'Andriamanitra dia nohariny tahaka ny endriny izy. Tamin'ny voalohany izany dia tsy misy krema ny olona na ara-batana na ara-tsaina na ara-panahy. Ny raika amin'Andriamanitra ny olona, ary dia tisy nanatanteraka ny sitrapony. Nanana safidy ihany koa ny olona. Nisy zavatra lehibe iray niseho anefa dia ny fahalavon'ny olona tao amin'ny sahidena tamin'ny nametahan'ny anarana any Eva. Araka ny hita ao amin'ny Genesisy toko fahatelo andiny voalohany sy fahaefatra. Ary dia mbola mitohy mandrakandohana izany fanambolena sy famitahana izany, ary dia miaino mitakafanahy ny olona. Mitady fahendrena hafa noho izay voatendrin'Andriamanitra ny olombelona, ary dia very teo nendrik'Andriamanitra fa lasa mpanota ny olona, ary dia endrika mpanota no nisolo na endrik'Andriamanitra nananany tamin'ny voalohany. Tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olona ka lasa tsy tia, tsy nanapatokisana azy intsony, ary dia lasa feno fanirin-dratsy ihany koa. Lasa teo ambany zokany Satana ka dia very teo safidim-pon'ny olona hiaraka amin'Andriamanitra. Satria dia tsy afaka nanao sy nanatanteraka sitrapon'Andriamanitra intsony izy, fa tsy maintsy nanao izay sitrapon'ny tompony, dia ilay mibaiko azy dia tsy izy izany fa Satana.
koa ina tokoa moriavana ny zava-miseho eo amin'ny fiainantsika olombelona amin'izao fotoana izao. Misaino ny mpakafanahy ny olona ary dia lasa fanaovan'izay sitrapony ka lasa manota eo anatrehan'Andriamanitra. Ary satria tsy mety raha tsy manota ny olona ary tsy afaka tsy hanota intsony dia lasa andevon'ny ody izy. Ary vokatr'izay, voalohany aloha dia ny fahafatesana ara-panahy ary tonga avy eo ny fahafatesana ara-batana. Ny fahafatesana ara-panahy eo amin'ny olona iray dia araka ny lazaina teo hoe mahatonga fahafatesana ara-batana fa tsy ho an'ny tenany ihany raindray. Raha ny zavatra ankehitriny jerena ho an'ny olona hafa ihany mamono olona tsotra izao. Fa firifiry tokoa ny olona maty novonoin'ny olona noho ny fitiavam-bola. Firifiry ny olona maty novonoin'ny olona noho ny fitiavan-tena sy ny fialonana ary ny fitsiriritana. Firifiry ny olona maty noho ny fitiavam-pahefana ka mahatonga ady izy eo tsy tamisaina. Tafasaraka amin'Andriamanitra tokoa ny olona ary izany fisarahana tamin'Andriamanitra izany no antony tsy maintsy anovan'Andriamanitra ny olona ny vaovao mba hahafahany miaraka aminy indray. Ahoana ny fomba nanatanterahan'Andriamanitra izany fanovana izany ary amin'ny fotoana inona no anaovany izany? Araka ny lazaina teo dia tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olona. Fanontananao ary aho hoe manahoana moa isika liavana rehefa tafasaraka amin'ny olona itsika? Malahelo ery isika, manjombo ery tarena, tena malahelo mafy tokoa ary dia mitomany mihitsy aza indraindray. Koa isika aza malahelo ka maika moa fan'Andriamanitra izay namorona antsika. Nalahelo izany tamin'izany toezavatra izany Andriamanitra satria tia dia tia ny olombelona tokoa izy. Ary noho izany fitiavany olombelona izany dia nomeny ny zanany lay tokana mba hamonjy ny olombelona izay tafasaraka taminy ka nanjary lasa voagedran'ny Satana. Ny otany nampisaraka ny olombelona tamin'Andriamanitra ka dia nilany famonjena. Tonga dia ety an-tany ary Jesosy Kristy nitondra izany famonjena izany tsy tamin'ny alalan'ny teny notoriany fotsiny ihany na tamin'ny alalan'ny hafatra izay nomeny na tamin'ny alalan'ny fanomarina izay nataony no nitondran'ny famonjena fa tamin'ny asa maro hafa ihany koa ary ny tena lehibe tamin'ireny dia tamin'ny fahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana. Matoka antsika teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy mba tanteraka ny famonjena. Tsangana tamin'ny maty izy. Vita tokoa ny famonjena fa ny zava-dehibe tokony ho fantatsika dia ny hoe vita ho antsika rehetra ny famonjena io ary dia efa voahonitra ny fahotany olombelona rehetra nefa izany dia tsy mbola nahatafindra ny olona eo amin'ny tokony izy azy eo anatrehan'Andriamanitra. Ny olona rehetra izay dia voavonjy dia voavonjy amin'ny alalan'ny fandratsana ny famonjena io. Tsy amin'ny alalan'ny fahaizana nefa na amin'ny alalan'ny fahalalana na ny fahendrena no andraisana ny famonjena fa amin'ny alalan'ny finoana fotsiny ihany. Fanekentsika fa maty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy no nielontsika ary izany fahafatesana izany no nahatonga famonjena ho antsika dia mahatonga antsika hatsiaro tena fa tena mpanomboka tokoa isika ka mahatonga antsika hiekeloka ka hitondra ny fahotantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Angatahany fanolana ary ny fanekiny amela ny elontsika sy ny fanomezana antsika ny famelan-keloka no hahafahantsika mandray ny famonjena izay lasa tonga fananantsika izy amin'izay fotoana izay. Tanteraka ny famonjena satria afaka ny fahatezeran'Andriamanitra ka miala amin'izany fahatezeran'Andriamanitra izany isika ary dia lasa eo ambany fahasoavana. Tamin'ny alalan'ny zanany no nanaovany ny fampiavanany. Izany no fomba nahatanterahan'Andriamanitra ny fanovana ary ny fotoana dia tamin'ny natongavan'i Jesosy Kristy voalohany ety ambonin'ny tany tamin'ny nahafatesany teo amin'ny hazo fijaliana. Ny fotoana ovan'ny olona kosa dia miankina amin'ny finoan'ny tsirairay
ny fotoanany nionany jesosy kristy ka nandraisany faminantoka tamin'andriamanitra nahatonga azy olombaovao. Tanteraka izany no lay zanak'ondrin'andriamanitra antsoinako hoe lay zanak'ondriny ho araka ny teny tao amin'ny filazantsara araka ny jaona novakina tamintsika teo dia hoy jesosy hoe ombem-boninahitra ny zanak'olona izy no anomezam-boninahitra n'andriamanitra ary andriamanitra ny izy no anome voninahitra azy koa manontany anao ary ankehitriny moa efa manome voninahitra an'i jesosy kristy ve ianao moa efa manome voninahitra an'andriamanitra ve ianao no fiainanao moa efa nahazo toerana vaovao eo anatrehany tokoa fa ianao ka lasa olona ho kristy engany isika rehetra tonga eto izao mba homoana ho kristy satria mantsy araka ny voalaza ao amin'ny korintianina faharoa toko fahadimy andiny ny fahafito amby folo manao hoe amin'ny anaran'i jesosy ko raha misy olona ao amin'i kristy dia olombaovao izy efa lasa ny zavatra taloha indreo efa tonga vaovao ireo dia efa lasa tokoa ny zavatra taloha lay olona tsy nahatoky an'andriamanitra iny indro efa lasa olona mahatoky tanteraka an'andriamanitra ka lasa mpanompony ilay olona milaza ny tena no mahavita teny iny ka nitoky tamin'ny heriny nitoky tamin'ny fahaizany nitoky tamin'ny volany sinisisa sinisisa indro efa lasa olona tsy mety raha tsy miaraka amin'andriamanitra amin'ny zavatra rehetra izay ataony lasa manakina tanteraka ny fiainany amin'andriamanitra ary farany moa dia lasa fananana an'andriamanitra mihitsy azy izy ka tsy misy tsony ilay mahaizy azy taloha fa manjary sitrapon'andriamanitra ny tanterahany ary dia lasa mpanompony izy dia lasa olona manatanteraka ny didy vaovao nomeny jesosy ihany koa dia ny fankatiavantsika tahaka ny diavina antsika satria izany no ahafantarana fampiarany isika fa raha maro ny olona novan'andriamanitra hatramin'ny natongavan'i jesosy kristy tetia amin'ny tany voalohany ka mandrakandroany dia mbola hitotsy mijanona izany mandra-pahatonga ny fiverenany etian-tany indray dia tsy hijanona eo akory ny fanovanan'ny olombelona fa mbola iova tanteraka indray izy rehefa tonga ny tompo ka rehefa miresaka momba ny fanovanany lanitra sy ny tany isika dia ho resantsika ny momba io fanovana io fa tsy ny olombelona ihany ny lasa vaovao fa ny tany sy ny lanitra ihany koa araka ny teny vakina tao amin'ny apokalipsy teo toko faharaika amin'ny roapolo andininy voalohany manao hoe amin'ny anaran'i jesosy ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho fa efa lasa ny lanitra taloha sy ny tany taloha fa inona tokoa izy izany zavatra izany ny zavatra nitranga ka nahatonga an'andriamanitra hanova ny tany sy ny lanitra tsara marina koa fa ny tany sy ny lanitra izay nahatongan'andriamanitra tamin'ny voalohany ihany no mbola tany sy lanitra ilainantsika hatramin'izao ka hatrany fiverenan'i jesosy kristy etỳ amin'ny tany fa tsy misy fanovana tahaka ny olona teo raha marizany fantanina izany isika dia tokony mifantatra tsara aloha momba ny tany sy lanitra ary izay nilazainy baiboly momba izany raha araka ny fikarohana nataon'ny zanak'olombelona ny tany dia ao anatin'ny système solaire boribory ny tany fitenenana na dia tsy tena boribory tokoa azy izy fa elipsa eo amin'ny dimampolo isanjato 15% ny abean'ny tany volume ny tany izany dimilazanety no volume ny tampony ambony na antsoina hoe croûte ary ny sisa rehetra 85% kosa dia anaty tany mahatratra hatrany amin'ny 6000 degré ny hafanana misy any eo amin'ny
ny ambony amin'ny tany no misy ireo vato lapo mipoitra mivoaka avy ao amin'ny rano izay manodidina ny tany, ka ireo no tany izay ipetrahan'ny olombelona. Raha jerena avy any ambony ny tany dia ireo mipoitra avy ao anaty rano ireo no mandrafitra ny kontinanta misy erintany. Raha izany no mombamombany tany, inona kosa ny lanitra? Lanitra dia izay rehetra hita avy ety ambonin'ny tany. Eo amin'ny lanitra no misy ny rivotra iainana eto ambonin'ny tany. Miabakabaka no manasaraka ny lanitra sy ny tany, tahaka ny andohalamo no abakabakio ka sady mangarahara no mafy. Raha avy any lanitra no mijery ny ety ambany dia afaka mahita tsara ny ety an-tany, ary afaka atao tsara ny mihidina ho ety an-tany tsy misy sakany. Raha avy ety an-tany kosa no mijery any ambony dia tsy ho vita daholo izay ao an-danitra ao, ary tsy afaka mangena izao fotsiny ny olona fa dia fikarohana avo lenta ary naharitra mataonany no natao izay no tonga tany ambony tany izy ao an-danitra. Fa inona marina no zava-mitranga eo amin'ny lanitra sy ny tany? Raha mijery isika amin'izao fotoana izao dia mialava ny zavatra rehetra izay norian'Andriamanitra, satria tsy nirarahina, tsy nikarakaraina ary matetika ara dia nisombaina mihitsy. Anisan'izany ny tany izay omenantsika ny kitana sy ny sotroko. Rehefa tsy nirarahina, tsy nikarakaraina dia miasimba ny tany ary lasa tsy fahazoberitrahana intsony. Ary tsy ny tany ihany fa ny kitana sy ny masoandroko dia hihinana tsikelikely ny anovo rehetra ao anatiny izay ananany ary dia hofaky ny varany. Miasimba tsy mitsanona ny tany sy ny lanitra, ary izany no anisan'ny antony tsy maintsy anaovan'Andriamanitra ny zavatra rehetra ho vaovao. Raha izany ary mahafantaran'ny olona ny tany sy ny lanitra, inona kosa no voalaza ao amin'ny Baiboly momba izany tany sy lanitra izany? Raha vao manoratra ny Baiboly tsika riavana dia mahita fa dia Andriamanitra ny voalaza voalohany ao, ary manarak'izany dia ny lanitra. Ho an'ny Hebreo dia misy ambaratonga maromaro izao fiainantsika izao. Ka ny tany no ambany indrindra. Ao amin'ny Baiboly ny lanitra dia misy ambaratonga maromaro araka ny voasoratra ao amin'ny Korintianina faharoa toko faharoambinifolo andininy faharoa. Ny apôstôly Paoly dia manresaka momba ny lanitra fahatelo. Ankoatr'izay dia voasoratra koa fa ny lanitra no itoeran'ny orana sy rivotra, ary dia ao amin'ny Jeremia toko fahafolo andininy fahatelo ambin'ny folo no ahitana ny momba fiasan'izy ireo sy ny firindrany amin'ny antsipiriany. Ankoatra ny toetran'ny lanitra izay hita maso na tsy hita maso ihany koa, kanefa amin'ny alalany ny vokatry ny fiasan'ireo zava-misy ao aminy no ahafahana manaprovy ny fisiny, dia misy koa ny zava-miafina momba ny lanitra izay tsy hitan'ny olona sady tsy takatry ny sainy, kanefa dia hita ao amin'ny Baiboly. Voasoratra fa any an-danitra no sehatra anjakan'Andriamanitra. Salamo fahadimy folo amin'ny zato andinin'ny fahaenimby folo manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ny lanitra dia an'i Jehovah fa ny tany no omen'ny olona. Andriamanitra dia manana ny fanjakany ary izy no manjaka ao. Ny fanjakany manapaka izao tontolo izao. Mitoetra ao amin'ny tempoliny izy ary ny seza fiandrianany dia any an-danitra. Voalaza ny eo amin'ny Salamo faharoambinifolo folo andinin'ny fahaefatra, ary voaporofo ihany koa ao amin'ny Isaia toko fahaenina andinin'ny voalohany taminay tanyny tompo nipetraka teo amin'ny seza fiandrianany tao anatiny fahitany taminandrena azo tamin'ny manodidina an'Andriamanitra ny anjely izay mahery indrindra sady mankatoa ny didiny ary miaino ny teniny. Manana tafika koa izy ary ny miaramilany rehetra dia ireo mpanompony izay manao sitrapony. Raha nisy azy tany an-danitra dia Mikaela sy ny anjeliny no nandeny ady tamin'ny drakony. Apokalipsy toko faharoambinifolo folo andininy fahafito. Andriamanitra dia manana ny tribonaliny ary tsy maintsy manarina hatrehan'ny tribonaliny daholo ny
tsaraina satana mpiapana amin'izany ary andriamanitra miaraka amin'ireozay mipetraka mandrakariva ao anatrehany sy izay fidiny no manao sy manatanteraka ny fitsarana izany no anisany zava-miafina tsy fantatry ny olona no manolanitra fa raha nomba ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao kosa no resahana dia ny apokalipsy ny vakina teo no raisina miresaka io koa isaia ao amin'ny bokiny kanefa dia misy fahasamihafana ireo ka tokony azavaina kely raha anjery ny bokiny isaia ntsika dia voalohany aloha dia milaza ny toerana misy an'andriamanitra izy amin'ny sezafindriana isaia toko fahenina ny voalohany avy eo dia milaza ny hoe mety anapa-kevitra andriamanitra ka hiditra misehitra amin'ny famonjeny ny olombelona amin'ny fidina izy ity amin'ny tany hitondra ny famonjena fa hoy izy ao isaia toko fahatelo amby enimpolo andiny fahasivyambiny folo hoe engany ka hotriarinao ny lanitra mahidinanao ary farany dia miresaka momba ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao koa izy ireo zavatra rehetra hitany isaia aminandreo tao anatin'ny fahitany ary na dia momba ny tany vaovao sy ny lanitra vaovao azy dia manomana ny olona amin'ny fahatongavan'i jesosy kristy zanak'andriamanitra tonga nofo tetỳ an-tany mba hampandrosoana ny fanjakan'andriamanitra tỳ an-tany ary mba hahafahan'ny olona ihany koa mandova ny fiainana mandrakizay ahoana no fomba natanterahan'andriamanitra izany fanovana izany ary ny fotoana inona no anaovany izany lanitra sy lanitra vaovao sy ny tany vaovao amin'ny apokalipsy dia milaza ny zavatra rehetra hitranga amin'ny fiverenan'i jesosy kristy etỳ an-tany sy ny fepetra tena enjana tsy maintsy raisiny mba hahafahany manorona ny fanjakany ireo izay efa nanana fitsanganany tena amin'ny maty voalohany dia efa voasoratra ao anatin'ny bokyny fiainana ny anarany ary dia andovan'ny tany izy fa ho an'ireo izay tsy mindro sy raha tsy fanakosa dia ho any amin'ny fahareorehitrafo no misy azy ary amin'ny andro fitsarano na mitanterahan'andriamanitra izany araka nyrazay mipetera hoe izao lanitra sy tany ankehitriny izao dia ho amin'ny miafo ka tehirizina ho amin'ny andro fitsarana sy ny fandringanana ny ratsy fanahy petera toko faharoa petera faharoa toko fahatelo andinyny fahafito fa amin'izany andro sy ora izany dia tsy misy mahalala na dia ny anjeriny lanitra azy ary na mizanaka aza afa-tsy nyaiany amin'ny fotoana izy ny fidian'andriamanitra nyrena ny tany vaovao sy ny lanitra vaovao dia andoro ka hamay sy alevona ny lanitra izy ary andoro sy ampiepo ny tena ny zavatra rehetra koa amin'izany atro izany petera faharoa toko fahatelo andiny fahafolo ny firimorimony izany afo avy any an-danitra izany no andevina tanteraka ihany koa ny tampony ambony amin'ny tany izay toerantsika izao ka dia hitsonika ho lasa ranonzavatra mirehitra ny tany tahaka ny hita ao anatin'ny aty tany lalina tena avoko be koa tena avo tokoa ny hafanalin'ny aty tany ka mahatratra araka nazaina teo amin'ny 6000 degré celsius indraindray dia mahita maso ihany an'izany sika rehefa mihetsika ny volkano ka mitady lalaka mitalana mivoarana ary dia tonga ety ambony tany mirano ny aty tany ety ambony tany dia mahatratratra amin'ny 700 ka hatramin'ny 1200 degré ny hafanany rano ka volkano azotsika tsaina amin'izay izany raha mitsonika ny tany dia manahoana ny zavatra mitranga ety ambony tany amin'izany afo izany ny firehetana sy ny fitsinihany ny tampony ambony amin'ny tany izany dia manatonga ny tany rehetra ho lasa toy ny toetriny aty tany ka sady voadio tanteraka izy amin'izay fotoana izay no lasa vaovao ihany koa satria nahoarin'andriamanitra fa lasa ny zavatra taloha ataoko vaovao ny zavatra rehetra tsy ny tany ihany no vahendrika tamin'ny alalan'ny afo sy ny lanitra fa ny lanitra koa ary ny ranomasina tsisy tsony araka ny teny novakina teo ihany koa tao amin'ny apokalipsy toko faraky amin'ny roapolo andiny ny voalohany amin'ny alalan'ny afo izany no anatanterahan'andriamanitra ny fanovana ary
avy amin'ny fiverenan'i Jesosy etỳ amin'ny tany no fotoana natanterahana izany ka araka nylazaina teo dia tsy misy mahalala izany fotoana izany na dia ny zanaka aza. Manao ana kosary hitoetra izany tany vaovao sy lanitra vaovao izany. Noariny mpanao salamo tamin'ny akanjo io fiovana io satria dia niteny izy hoe tany aloha no nanorenanao ny tany ary asa ny tananao ny lanitra. Ireo dia ho levona fa ianao no maharitra. Izy rehetra ho rovotra toy ny fitafiana toy ny lamba ny anaovanao azy ka ovana izy. Salamo faharoambizato andiny fadimyroapolo sy fahaenina amroapolo. Ny mahazatra antsika dia ny hoe rehefa maty dia niakatra ny lanitra. Fa nahoana tokoa ary hoy Jesosy tamin'ny boritena tao teny tendrombohitra no niteny hoe sambatra ny malemy fanahy fa izy mandova ny tany. Nahoana ny tsy nilazainy hoe fa izy mandova ny lanitra? Satria miavana dia hovan'Andriamanitra ny planeta izay misy antsika amin'izao fotoana izao ary araka ny vakiana teny tamin'ny apokalipsy toko faharoapolo andiny faharoa manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ary nahitako fa indro ny tanàna masina dia jiro sy lakamba vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra. Ny tanàna masina izany no midina ety amin'ny tany vaovao izay namboarin'Andriamanitra. Efa tsoko ny endriky ny tanàna masina ka mitovy ny saka sy lavany, tena volamena ny tanàna. Tanàna masina dia mamirapiratra tahaka ny vatosoa indrindra, tahaka ny vatonjapisy jaspi mangano hoano toy ny kristaly. Dia izany tokoa satria manana manga lehibe sady avy ny tanàna masina io, ary ny mangana io dia vato jaspi. Misy fanolenana rombin'ny folo ny manga, ary ny fanolenany manga dia voaravaka amin'ny karazana vatosoa rombin'ny folo toy ny jaspi, safira, ny kelitonia, ny emeralda sy ny sisa sy ny sisa. Misy anarany rombin'ny folo amin'izany fanolenana izany, ary dia ny anarany roa apôstôly rombin'ny folo no misoratra eo. Manana vavahady rombin'ny folo io tanàna io, ary dia perla rombin'ny folo ka perla iray isam-bavahady. Lalambe ao an-tanàna tena volamena toy ny fitaratra manganoana. Tsy mila volana na masoandro mila miritra mintsony nefa izy amin'izany fa efa lasa ny zavatra taloha. Fa ny vonina hitr'Andriamanitra ny manazava azy, ary ny zanak'ondry no fanazavana azy. Ny antsipirihana amin'izany tanàna masina izany dia hita amin'ny apokalipsy toko faraika raika amby roapolo manomboka ny andininy fahasiriky hatramin'ny andininy fahafito amby roapolo. Ao amin'ny tanàna masina io no tany lazain'ny tompo olovana, ary ao ny toetra ireo olona malemy fanahy izay no lazainy. Manaonona kosa ny olona amin'izany fotoana ho avy izany, lasa vaovao ihany koa ve izy? Ny apôstôly Paoly nodidy tamin'ny ny filazantsara tamin'ny Korinta dia miresaka momba ny fitsanganana amin'ny maty, ary dia milaza izy fa ity mety loa ity tsy maintsy hitafiny tsy fahalovana, ary ity mety maty ity tsy maintsy hitafiny tsy fahafatesana. Korintiana voalohany toko fahadimy ambin'ny folo andininy fahatelo amby dimampolo. Nolazainy ihany koa ao amin'ny Rômanina toko fahavalo andininy fahafito ambin'ny folo fa raha ny fanahiny izay nanangana an'i Jesosy tamin'ny maty no mitoetra ao anatinareo, dia izay nanangana an'i Jesosy Kristy tamin'ny maty no amelomana ny teny amelona ny tenanareny efa maty amin'ny fanahiny izay mitoetra ao anatinareo. Dia ho lasa zanak'Andriamanitra ianareo, ary raha zanaka dia mitovy eny sady mpandova an'Andriamanitra no mpiraimpova Kristy. Koa raha miaritra miara-miaritra aminy isika dia hiara manamboninahitra maintso. Izy ireo no olona velona ara-panahy, ary ho lasa fianakaviam-be masina ao amin'ny tompo, ary dia lasa fanala ny fianakaviam-be masina daholo izavatra rehetra. Araka ny novakiana teo tao amin'ny apokalipsy dia amin'ny fiverenan'i Jesosy Kristy ety an-tany misy ny Jerosalema vaovao, ary dia ao ny fonenana vaovao an'Andriamanitra.
hitaverina kelin'andriamanitra dia eo amin'ny olona ary izy hitoetra eo aminy ary ireo ny olona ary andriamanitra nitoetra aminy dia ho andriamaniny. Fa na dia tsy mbola naseho antsika aza nitoentsika rahatra izay na dia zanak'andriamanitra azy sika, ny zavatra fantatsika kosa dia ny hoe raha iseho izy amin'ny fotoana izay izy ihany ny malala azy dia ho taka azy isika, satria dia ho hitatsika tokoa izy amin'izay fotoana izay amin'izay tena endriny. Izao no voalohany toko fahatelo andininy farany. Mpiavana, ny ho avy izay miandry antsika amin'izany tany voakozy lanitra vaovao izany dia mihoatra lavitra no misyray azontsika saintsainy. Fa ny teny napetrak'Andriamanitra tao am-bavan'i Davida no aoka tsy hiala ho tsaintsika dia ny hoe ampahafantatrahy ny lalanainy ianao fa fahavokisam-pifaliana no anatrehanao ary fahafinaritana no eo an-tany ianao ankavanana mandrakizay. Koa isika rehetra izay tonga eto ankehitriny, engany isika rehetra fa samy atoky tanteraka an'Andriamanitra ary olona mahatoky ihany koa. Engany isika mba anisan'ireo olona izay mitombo ara-panahy ary ny zavatra rehetra izay ataontsika dia mba ho fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Engany isika rehetra izao mba hazoto amin'ny asa tsara rehetra satria dia mifandray amin'ny asa ataontsika ety ambonin'ny tany amin'izao fotoana izao ny fidirantsika amin'izany Jerosalema vaovao izany. Ary farany fanoriana dia ny hoe engany isika mpiangona eto amin'ny FPM Toulouse mba ho anisan'ireo olona izay miaraka amin'Andriamanitra sy Jesosy Kristy hatramin'ny fanatanterahany Andriamanitra ny tany vaovao sy lanitra vaovao izay tsy misaraka toy ny taloha intsony ka nomezany antsika nitoetra mifanaraka amin'ireo mponina ao amin'ny fanjakana io ary dia milasa mponina amin'itsikoa isika rehetra. Fiainana vaovao tanteraka izay anjakany ny fitiavan'Andriamanitra no ao amin'ny Jerosalema vaovao hiara hitoetra amin'Andriamanitra sy ny zanak'ony sika ary izy ho andriamanitsika ary isika hiara mitoetra aminy ary ho olony. Ho an'Andriamanitra ireriany ny voninahitra. Amen.